Toriteny faraika ambin'ny folo ny andiny fahenina ka hatramin'ny fahavalo azafady. Amin'ny anaran'i Jesosy miaraka isika. Amin'ny maraina dia afafazo ny voanao, ary amin'ny hariva dia azatsahatra ny tananao. Fa tsy fantatrao izay hovanina, na ny teo aloha na ny teo aoriana, na angamba samy hovanina izy roa. Mamy tokoa ny mazava, ary mahafinaritra ny maso mijery ny masoandro. Fa na dia ela velona izany olona, dia aoka ho faly amin'ny androny rehetra izy, ka tsy ary ny andro maizina fa ho maro ireny. Izay rehetra ho avy dia zava-poana. Amen. Ray masino manamasinana amin'ny famarinana, ny teninao ny famarinana. Amen. Amin'ny teny anko sy aminao mahitsy ny tompo androany, amboara ny programanao. Tsy hoe eritreretina fotsiny izany, fa aiza ny programa amin'ny fiainanao ao anatin'ny herinandronao. Asivy programa mihitsy hoe eto aho manao ny asan'Andriamanitra mba hataovy mahatotra tsara ny asan'ny tompo. Fa tsy hoe rehefa teanao dia manao. Indray afa miadiady amin'ny vadiko dia veloma aloha anao Jesosy, fiainako ary ty ohatr'izao. Malahelo ny tompo ry havana mandinika ny zavatra misy eo amin'ny fiainantsika mba hataovy matotra re ny asa izay ampanaovan'ny tompo atsika tsirairay avy. Izay nekenao ajao izany, na ny amin'ny sampana ny fivorena samihafa, ary na dia ny fotoam-pivavahana ty am-piangonana aza, tena ataon'ny olona tena hoe tena indraindray ambany zavatra loatra. Na dia fantatrao ara fa vory ianao ohatra ny amin'ny sampana rehefa sabotsy, ohatra tsy mampaninona antsika akoriny manisy zavatra amin'ny fotoana fianaranao io, dia ohatra izany daholo eo amin'ny asan'i Jesosy io. Izay izany tian'Andriamanitra holazaina amin'ny hoe asivy programa re ajao izay zavatra nyfanekenao tamin'Andriamanitra. Fa aza atao an'izany hoe rehefa teanao dia manao, rehefa tsy te ho tonga dia tsy tonga. Afafazo izy amin'ny maraina dia afafazo ny voanao, ary amin'ny hariva dia azatsahatra ny inona no afafy ry havana. Fa ao amin'ny toeram-piasana koa izany dia izao, rehefa manatona miresaka amiko ny namako ny mpiara-miasa amiko ireo dia tsotra ihany miresaka amin'ny Jesosy. Vetaveta ny zavatra resahan'ny olona ny ampiasana any, tsisy tahotra an'Andriamanitra, fa za dia mijoro ahako, mijoro vavolombelona. Io zany zay ianao zany tsy hoe hitory teny eto ambony pilipitra eto dia hoe zay afa nanao ny asan'Andriamanitra, fa le any am-pianarana, le any am-piasana dia tena asain'ny tompo mijoro vavolombelona. Mipetraka ilay fanontaniana teo, inona ny afafy dia samy mijoro vavolombelona Jesosy itsika izasenao. Ny atao hoe mijoro vavolombelona anke tsy hoe nahita zava-mahagaga satria ako narary ny cancer ka dia nisitranin'i Jesosy, tsy hitan'ny dokotera intsony izay natao dia sitrana. Raha narary ianao ka nisitranin'i Jesosy dia tena tsara zany, tatarao zany. Zay ny atao hoe fijoroana vavolombelona. Fa tsy izay ihany ny atao hoe fijoroana vavolombelona. Inona ny tena zavatra tsapanao miaraka amin'ny Jesosy, matsapa fiadanam-po ako dia tatarao zany, zarao amin'ny olona zany. Hoe hatramin'izay nanarahako an'i Jesosy rahalahy ny ampiasana any, tena za mba manasa anao mihaino viteanao mihitsy mba tena handray an'i Jesosy. Ianao ne mety semoken'ny olona, ianao ne mety tena hanaovan'ny olona resaka le io zao, tsy maninona zany. Teneniko foana le olona mpiteny ratsy zany dia isaky miona tonga dia teny mbola tsy tara anao rahalahy. Za aloha dia efa voasoratra any amin'ny afo be ny anarako izay. Areo ngamba ny efa voavoany zao mihitsy ny tenin'Andriamanitra, dia averiko mihitsy ny tenin'Andriamanitra hoe za tsy tonga iantson'ny marina eto amin'ity tany ity ho Jesosy. Izany marina vifanareo ny anarako. Fa le mpanota mihitsy ohatra aminao io le mpiteny ratsy veta io, zany nahatongavan'i Jesosy fa teny vonjeny ianao rahalahy. Dia memezana isaky ny hitany dia ataony an'izany foana. Fa tsy rarahako zany fa dia tohizako hoe joroko vavolombelona, afafazo ny voanao na maraina na amin'ny hariva, fa tsy fantatrao izay hovanina. Ny olana ry havana dia izao, menatra mankotsika, menatra tsika. Zany ny tsy hahatonga antsika mijoro vavolombelona zany. Ny andininy fa 7 amin'ny mpitoroteny 11 teo. Mamy tokoa ny mazava hozy ary mahafinaritra amin'ny maso mijery ny masoandro. Fa na dia ela velona aza ny olona dia aoka ho faly amin'ny androny rehetra izy, ka tsy aro ny andro maizina
fa maro ireny izay rehetra ho avy dia zava-poana. Raha ny zavatra rehetrarehetra mitranga etseroa dia tsy azonao mihitsy eritreretina anao fehezana hoe za dia tsy maintsy zao, za dia tsy maintsy zao. Fa ny tian'Andriamanitra ho lazaina dia zao: ny andro rehetra izay omeny Jesosy anao aroroty, le andro le présent mihitsy, na tonga aza ny rapitso alatsinainy, le présent omeny Jesosy anao hoe ianao anie dia omen'Andriamanitra fahavelomany, dia aroroty zany. Men'Andriamanitra vady aman-janaka ho an'izay manana an'izany, dia aroroty zany. Ataovy mihitsy ny azanao tsirony andray izany fitiavana nomena ho ahy Jesosy. Aza miahiahy ny andro ho avy ozy izy, fa ny andro rehetra ho avy dia maninona? Zava-poana. Maiza mifaly amin'ny androany, na idona ny bomba na tsy idona ny bomba, ny zava-dehibe dia sao hoe za hitsenan'i Jesosy eny amin'ny rahoan'ny lanitra. Ny atao hoe manomana ny hitsenan'i Jesosy eny amin'ny rahoan'ny lanitra zany dia izao: fanaovana ny sitrapony amin'ny andro présent rehetra izay omeny anao. Izay ny afatra: afafazo, afafazo amin'ny maraina dia afafazo, amin'ny hariva afafazo. Dia ny Timoty faharotako faharoa moa manampy an'izay. Ny anaran'i Jesosy 4:12. Izany zavatra izany ny ampatsiaroviny olona ozy izy, ka hanaro mafy ao anatrehan'ny Tompo izy mba tsy hiady teny, satria tsy mahasokory izany fa mamadika ny mpiainy. Fa ny Tompo ozy izy mahalala ny azy eo amin'ny 5:12. Manara-maso ny fiainam-piangonana Jesosy. Izany zavatra izany ny asain'ny Tompo ampatsiarovina ny olona, ka hanaro mafy ao anatrehan'ny Tompo izy mba tsy hiady teny. Afafazo ny voanareo na amin'ny hariva na amin'ny maraina, fa aza mifampitsikera, aza mifampisintona ihemitra, aza masika, ny fiainan'ny fiangonana zany tena tian'Andriamanitra amin'izay, tena hoe ho votsitra fa tsy sanatria vava indraindray mantsiny. Tsy misy angendra indray manakivy mpanompon'Andriamanitra raha tsy tsika samy mpiara-mivavaka ihany. Mahakivy le atao am-piangonana raha ohatran'izao, mahakivy le atao am-piangonana raha ohatran'izao. Tsy izany mihitsy tsony ny ilain'i Jesosy. Ataovy afafazo ny voa, fa ajanony lozana miady teny, lozana miady mifandramatra hoe ny anhevitro tsy maintsy tanterahana, ny anhevitro tsy maintsy zao, fa ajanony ihany zany. Ny heriny vavaka ataonao no anova an'izany rehetrarehetra izany, fa ajanony amin'izay miadiady. Fa izay ampandroso izay no asain'ny Tompo atao. Enoy ny feon'i Jesosy fa izy nandresy an'izao tontolo izao no ampandresy anao koa. Dia tsy maintsy mandresy tsika, dia tsy maintsy mandresy, tsy maintsy mandresy, tsy manana soa itsika rehefa manana an'i Jesosy, fa tsy maintsy mandresy ho azy irery ny voninahitra. Amen.